ahoana marina moa raha te hisoratra anaranao anatin'ny izy fifidianana? voalohany aloha mila manana kara-panondro ianao. raha mbola tsy manana dia mila mandeha manamboatra ny ambirao-panjakana fanamboarana kara-panondro. avy eo ianao makany ambirao-pokotany satria any manoratra ny anarana sy mombamombanao anatin'ny izy mpifidianana. ary manomboka ny voalohan'ny volana febroary dia mandeha any miverina ny afokotany ka jereo tsara so sanatria tsy ao akory na sanatria misy diso ny anarana. dia aza diny koa mba manentana manodidina anao afaka manova ny tantaram-pirenena nge ny fandraisana anjara amin'ny raharaham-pifidianana ny 2 desambra ka hatramin'ny 1 janoary ho avy izao no fehim-potoana fisoratana anarana ao anatin'ny izy mpifidianana. Zaho anatin'ny izy mpifidianana ary ianao? Miarahaba tompoko, iresaka mikasika ny antotan-kevitra sy paikady mikasika ny fanatsarana ireo lalàna amin'ny feno fifidianana, paikady nasionaly ho fanabeazana sy ho fanentanana ara-pifidianana ary ny paikady serasera seni isika tao anatin'ny fandaharana, paikady sy antotan-taratasy izay natolotra tiany anivon'ny androm-panjakana samy hafa tamin'ny herinandro lasa teo, paikady izay entina ny manana ny fifidianana rehetra ho avy ary ao vetrany ary ny fanadiadiana. Karana fifidianana manko misy fazy be da be. Zao zavatra ataona izao zao dia ao anatin'ny hoe fazy pré-électoral. Eo amin'ny fanomanana ny lalam-pifidianana, eo amin'ny fanentanana ny olona soratra ao anatin'ny liste électorale. Zany hoe tsy mbola misy resaka fifidianana mihitsy zany zao. Zavatra ataontsika zao fa mbola préparatif daholo zao tsika zany amin'izao fotoana zao. Mikasika ny vola dia efa tafiditra ao anatin'ny loi de finance zao vola izay natokana hanaovana ny fonctionnement seni zany amin'ny fotoana 7 dia manararoatra eto zany manararoatra anareo anentana be sy ny maro mba hisoratra ao anatin'le lisy mpifidianana nanamarina ny anarany ao anatin'le lisy mpifidianana zany tsika menakavy ny vahoaka malagasy ray matoa. Taorian'ireo fandravonana ireo FDB nandritra ireo atrikasa fankan-kevitra isa-pasitra, voarafitra tanteraka ireo antotan-kevitra sy paikady mikasika ny fanatsarana ireo lalàna amin'ny feno fifidianana, ny paikady nasionaly ho fanabeazana sy ho fanentanana ara-pifidianana ary ny paikady serasera ny seni. Nanomboka ny zara ireto farany teny anivon'ny androm-panjakana samihafa ny seni izay nitarihin'ny filohany Rakotomanana Hery niaraka tamin'ireo mpikambana ao amin'ny birao maharitry ny seni ary ireo solon-tena ny PNUD izay nitantsoroka ny seni tao anatin'ny fandrafetana ireo. Nozaraina ireo mba hampalalana ny asa izay ho raisin'ny seni an-tanana amin'ny lafiny lalàna amin'ny feno fifidianana, ny fanentanana sy fanabeazana ara-pifidianana ary ny serasera ny seni. Teo androany dia zavatra anankiray izay tafiditra ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana. Eto mbola tsy miteny oviana ilay fifidianana fa miomana foana antsika amin'izay hoe mba hisiany fifidianana izay andraisany rehetra anjara, fifidianana mangarahara ary fifidianana ekeny rehetra. Izay zany ny zavatra tena nivoatra teo ka nisy ireny document ireny dia nisy moa zany document izay natolotra, nisan'ny zavatra singaniko fotsiny amin'ireny document ireny nisy ny sosikevitra izay nataon'ny seni ny tokony hijerena taorinany fiona ny fikonan-doha nataon'ny zareo teo amin'ny faritra zany dia misy sosikevitra niainga tany amin'ny vahoaka, niainga tany amin'ny mpifidy mahakasika ny tokony hanatsarana. Misy kokoa zany ny tontolon'ny lalàna izay mandrafitra n'izany fifidianana zany voaray moa izy iny ary misy ny tany anambo zany dia misy ny sosikevitra izay narosony zareo salamy hoe ahoana natao mba hanaovana aingana ny fitsarana amin'ny teti-vohitra na opération jugement supplétif zany ahafahana manome sora-piankonana aloha ireo olona feno 7 taona miakatra ary tsy mijanona amin'izany fanomezana sora-piankonana fotsiny fa mba ahafahana izy ireo ihany koa misitraka ny kara-panondro pirenena. Crème zany eo lafiny lalàna, ny crème mampany eo amin'ny serasera, ny crème eo amin'ny hoe fanitsitsihana ny olona zany ary ny pianakilony zany dia hoe mba zay ny olona hoe tokony andeha hifidianana satria sady joio no adidinkoa ilay vitsy zany mba tsokivo zany ary indrindra izy azy zao raha ohatra ka tena tsara ny fifidianana manaraka nireo masitsivana dia karazan'ny lalàna zany dia amin'izay fotoana zay dia ataoko fa dia misy zany fifandibiasa-pahefana
amin'ny tena hoe ara démocratique fa tsy zany zany amin'ny fidinany an-dalambe fa raha voeny an-dalambe zany zao eotra emitra Madagasikara. Izay ary no masaka azo natolotra anao tamin'ity androany ity. Loha hevitra vaovao indray no entina aminao amin'ny fandaharana manaraka. Mametraka ny veloma ary amin'ny manaraka indray.